Miarabatsika rehetra izay mbola manaraka trany izao fandarana izao, fandarana manokana izay natao hamakafakana ny lalàna mifehin'ny fifidianana eto Madagasikara. Tamin'ny farany isika dia niresaka ny mahazava-dehibe ny fifidianana sy ny fisoratana anarana ao anatin'izany lisy mpifidianana izany, ary efa niezaka isika nanazava ny andininy voalohany sy faharoany ao anatin'izany lalàna mifehin'ny fifidianana izany. Marihina eto moa fa ny lalàna mifehin'ny fifidianana dia ny lalàna mitondra ny larana fa 250 tsipika aotra 5. Averiko eto ihany ny fanentanana atsika vaoka malagasy ny anjay anjara amin'izany fifidianana izany, satria zava-dehibe loatra no niankinan'izany safidinao izany amin'ny maha tompom-pahefananao, dia manentana anao hatrany ny mba hampiasa izany fahefana eny ampelatananao izany amin'ny ho avy ny firenena. Ary manentana hatrany ho antsika vahoaka izay hifidy mba tsy hanao intsony ny vady fotsy. Izay ny momba ny fanentanana ny, ary tsy ho reraka ny tenako isaky ny fandarana dia hanentana hatrany ny vahoaka handeha hifidy. Ary averiko eto ihany fa ny daty izay tapaka ny senita hatramin'izao aloha dia ny 24 jolay ny fifidianana filoan pirenena. Noho izany dia ny andalana fahatelo ny andinin'ny fahatelo ao anatin'ny lalàna mifehin'ny fifidianana no jerentsika manomboka anio. Zany andinin'ny fahatelo zany dia milaza fa ny mpifidy dia ny vahoaka malagasy tsakanavaka na lahy na vavy izay feno 800 taona no miakatra amin'ny daty natokana hifidianana. Raha ho jerentsika zany ny mikasika ny fifidianana izay atao amin'ny 24 jolay 2020 dia izay rehetra feno 800 taona amin'io daty io dia afaka mifidy na lahy na vavy raha mizaka feno ny zo sivika, ny zo izay nomeny lalàna rehetra eto Madagasikara sy ny zo politika. Noho izany tsy hoe rehefa feno 800 taona ianao dia afaka mifidy, fa misy fepetra maro miaraka amin'izany. So de gaga ianao hoe 800 taona ianao nefa tsy afaka mifidy, dia rehefa feno 800 taona fotsiny ianao aloha dia efa fepetra anankiray lehibe indrindra izay ahafahanao misoratra anarana amin'ny lisim-pifidianana, fa misy antony maromaro tsy ahafahanao misoratra anaty lisim-pifidianana. Eny fa na dia feno 800 taona aza ianao. Ny tsipika faharoa ao anatin'izany andinin'ny fahatelo zany dia mikasika ny vahiny izay mizaka ny zom-pirenena malagasy, na tamin'ny alalan'ny fanambadiana io ho an'ny vehivavy vahiny, na tamin'ny alalan'ny didy mpanjakana ho an'ny vahiny izay nahazo ny zom-pirenena malagasy. Ireny dia ny lalàna mifehiny zom-pirenena malagasy no mamaritra ny fahazahoany ireny mifidy na tsy mifidy. Izay ny andininy fahatelo. Ny andininy fa efatra ao amin'ny lalàna mitondra ny larana fa 250 ao tsipika aotraotra 5 io lalàna mifehin'ny fifidianana izany dia manambara indray ireo olona izay tsy afaka misoratra anarana ao anatin'ny lisy mpifidianana. Fahitantsika tamin'ny fandarana teo alohany mombamomba an'izany fisoratana anarana anatin'ny lisy mpifidianana izany, ka anisany voalaza amin'izany ny olona irehetra izay ny voasazy ny fitsarana. Ireny dia tsy afaka misoratra anarana ao anatin'ny lisy mpifidianana. Ny olona izay voaheloko ny fitsarana ary voasazy fa tsy afaka misoratra anarana ao anatin'ny lisy mpifidianana, ireny koa dia tsy afaka misoratra anarana anatin'ny lisy mpifidianana. Izany hoe ny fitsarana no manakana ireny olona ireny tsy anana zo isoratra anarana ao anatin'ny lisy mpifidianana. Ny fahatelo dia ny olona izay eo ambany fiahin'ny fitsarana
na fantatra amin'ny teny vahiny hoe manana ny atao hoe conseil judiciaire ireny olona ireny dia tsy afaka misoratra anarana ao anatin'ny tsimpifidianana. Ny fahaevatra dia ny olona ire zay rehetra voarara tsy afaka mifidy. Anisan'izany ohatra ny olona tsy ampy valo ambin'ny folo taona, reny zao dia efa voarara tanteraka ny tsy fahafahany reny mifidy, sy ireo zay olona izay salama saina izay eny amin'ny mifidy eny amin'ny toby rehetra izay momba izany, izany hoe ireo aliéné interné. Reny zany dia tsy afaka misoratra anarana amin'izany lisy mpifidianana izany. Manaraka izany dia tsy afaka misoratra anarana koa amin'izany lisy mpifidianana izany ireo olona izay voasazy ny fitsarana, tsy afaka manana zo ho hilatsaka ho fidiana, izany hoe ireny olona izay nisorony fitsarana aminy ny fahafahany milatsaka ho fidiana ireny koa dia tsy afaka misoratra anarana anatiny lisy mpifidianana. Izay zany ny andininy fahatelo sy ny fahaefatra. Dia ny andininy fahadimy dia milaza fa azo fidiana, afaka milatsaka ho fidiana ny vahoaka amin'ny malagasy tsakanavaka na lahy na vavy mahafeno ny fepetra voalohany, fepetra mahampifidy. Tsy maintsy olona afaka mifidy alohan'ny olona afaka milatsaka. Tsy maintsy mahafeno ny fepetra ho mpifidy, ary ny fepetra rehetra izay mifehy manokana ny fifidianana tsirairay. Ohatra ny fifidianana filoham-pirenena dia ny lalàna mitondra ny larana fa 200 sy 200 tsipika aora 500 ny mifehy ny fifidianana filoham-pirenena. Any zany dia misy fepetra hafa izay tsy maintsy mameno ny fepetra voalaza ny lalàna mifehy ny fifidianana. Ohatra fotsiny raisina amin'izany ny taona ahafahanao milatsaka ho fidiana filoham-pirenena ohatra, na ny fifidianana koa solombavam-bahoaka. Dia akoatra ny fepetra zay voalaza ny lalàna mikasika ny fifidianana, dia misy lalàna koa izay voalaza ny lalàna mifehy ny solombavam-bahoaka, zay lalàna mitondra ny laharana fa 200 sy 200 tsipika aotra 500. Anisan'izany ny araky ny andininy fahadimy ato amin'ny lalàna mifehy ny fifidianana dia ny fisoratana anarana ao amin'ny lista fifidianana, lisy mpifidianana zany, ary ny fepetra rehetra zay takiny lalàna mifehy manokana ny fifidianana zay voafaritra ao anatin'ny lalàm-panorenana. Marihina fa ny fananana zo hilatsaka ho fidiana dia zo tanteraka ao anatin'ny lalàm-panorenana izy io ao amin'ny andininy fa 500, dia milaza mazava fa manana zo ho fidiana ny vahoaka malagasy tsakanavaka. Zay no androany tompoko lahy sy tompoko vavy. Raha fitinina dia milaza tanteraka ny fahazahoan'ny vahoaka tsirairay mifidy sy ny vahiny mizaka ny zom-pirenena malagasy mifidy, sy ny antony vitsivitsy tsy hahafahany ny olona iray na dia feno valo ambin'ny folo taona aza misoratra anarana anatin'ny lisy mpifidianana, ary koa ny fanambarana fa ity lalàna ity dia misy lalàna hafa izay fampiankina amin'ny fifidianana manokana, ohatra ny fifidianana filoham-pirenena, fifidianana solombavam-bahoaka, fifidianana ben'ny tanàna. Io ny antsoin'ny vahiny hoe interdépendance normative. Na dia eo ny lalàna mikasika ny fifidianana dia manana ny lalàna mifehy azy izay tsy miala amin'ny lalàna mikasika ny fifidianana fa fanampiny ireny fifidianana ireny. Ka
Sotra tsika rehetra nanaraka ny fandaranandro any ary manantena ny mbola anarahanareo ny fandarana manaraka ary averiko eto ihany ny fanentanana atsika vaovao malagasy andeha hividy.